Bijouterie Cynthia, mi vite vous la mène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manul Chanao ni le Jite. La vache qui rit, Manul Chanao ni le Jite. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Vous choisissez un nouveau déodorant compressé, vous présente le Jite. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé, vous choisissez. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Nanaitra ny rehetra ny fanambarana nataon'ny kafo malialina efa tsy afa-kojerena ny lalao hifanandrina ny bariaz penin amin'ny faharoan'ny volana septambra ho avy izao. Antony nahatonga izany ny mbola fisian'ny valana aretina COVID-19 araka io fanambarana io. Nanao fangatahana ny mba hahafahana manokatra ny lalao ho afaka hatrehan'ny mpijery ihany ny tompony andraikitra ao amin'izany. Mbola tsy fantatra nefa nahazo fankatoavana na tsia. Tokony ho samy anaiky ny lamina kosa ny rehetra amin'izay valitenomen'ny kafa hoy ny ministra. Tsy maintsy miandra mpitondrina daholo ny vahoaka malagasy sy ny fanjakana ary ny FMF ny valiteny. Arak'izay valitenenao zay mety ho ekeny ny fampiarahana ny inauguration sy le match bariaz penin. Zay ny senareo voalohany. Senareo faharoa mety hiteny izy hoe sarao fa mahazo mihitra ny spectateur. Sinareo fahatelo dia tazona an'iny position iny ihany hoe atao huiclos ilay izy fa mikasika ny inauguration iny malalaka antsika manao ny fandaminantsika ka tiako atongoavana tsotra be aloha hivoaka ny décision-ny kafo sy fifahafarina ampitoniana no andrasantsika an'izay raha ohatra ka hoe mety amintsika le valiteny avy any zany hoe mahazo miaraka ny spectateur azo ampiarana ilay izy dia rahapasoarahapatsara raha sanatria mijanona n'iny fanapa-kevitra iny izy tokony hanaiky an'izay tsika rehetrarehetrareto satria misy risika be dabe ny ao ambadika an'izay mety maka risika tsika raha ohatra ka tsy anaja an'izay ny asanctionnean'ny ekipa nationaly malagasy. Mbola nitoetra any kosa ny fizarana tapakila hafana manatrika ny lalao androany. Tsy nahasaka n'ireo mpankafy baolina kitra tsy lahatra ihany koa ny savorovorony amin'ny mety ho ahafahana manatrika ny lalao na tsia. Nanao toivakana ny laharana ary saika vao mangeran-dratsy avokoa aza dia efa tonga teny an-toeran'ireo mpamonjy laharana rano nambaran'ireo sendrana androany. Mba mangataka kely an'le joueran'ny bariae mba mome fahafaham-po ilay vahoaka satria efa diso fanantenana tamin'ilay tsy nijery ny vatana. Dia mangataka amin'ny filokony koa mba handamina tsara n'le amin'ilay fidirana amin'ilay tifety ity. Misy matsiny sasany manara roatra ary misy koa ilay titikely ohatra izany zao izay tonga tamin'ny roa maraina. Misy ny sasany titikely izy tonga amin'ny enina maraina nefa lasa izy ny analohanay. Ny songony satria hoe raikitra ilay korotana hoe tsisy le tsisy fijerena baolina moa ilay fitike efa voaray. Dia tsisy indray ilay fijerena baolina dia nikorotana ilay olona dia izay ny laja teo dia izy lasa ny alohanay. Tamin'ny telo maraina. Efa ela te hijery le mijery amin'ny telefona te hijery ny vatana. Hoe efa niasa tao maraina ihany dia aleo niasa foana. Fanantenana aloha misy ihany fa kelikely. Raha ny tena izy aloha ny tena sitrapokony baolina ny tena hojereko fa faly ihany mahita hoe mahatsangana zavatra be ohatra izao dia sady hijery ihany raha ohatra hoe vonany hijery an'la fety ihany izany raha ohatra hoe tsisy la baolina ra. Mety hitarika hatrany amin'ny sazy enjana ho an'ny federasiona malagasy ny baolina kitra ny tsy fanarahana ny fepetra napetraky ny kafa raha ity fampahafantarana nalefa tamin'ny FMF ity. I Madagasikara raha teo mbola ao anatin'ny ameana ara-pahasalamana. Mbola andrasana lohatra eto ny fanapaha-kevitra farany ho raisin'izy ireo raha ny fanazavana hatrany.
Tsy manaiky ireto ray aman-dreny, milaza ny ampiakatra ny raharaha eny anivon'ny fitsarana. Nambaran'izy ireo fa tsy mazava ny antony ampiatoana ny GSB Boeny amin'ny alalao fifanitsanana iadiana izay ho tompon-dakan'i Madagasikara, U16 amin'ny taranja basketball izay misy ireo zanany. Hatrany am-piandohana, tsy nisy fanamarinana manokana mihitsy, ny lamina ny fanomanana sy ny fanaovana testa ary voamarina fa 15 taona ireo mpilalao. Nandeha ihany koa ny fifanitsanana ka nivoaka mpandresiny telo tamin'ny lalao efatra nataony ny GSB Boeny. Izao anefa, ambaran'ny federasion'ny basikety fa nisy nangalataony indray ny mpilalao ka tsy maintsy naverina ny testa ary nisy fahasimbanany ihany koa ny milina mpanao izany. Lasa 18 taona indray ireo ankizy mpilalao. Satria misy trangazavatra mampalahelo zany a mitranga any a zay makasika an'ireo ankizy mpilalao zanakay avaky Majunga, de ireto ray aman-dreny afaka manao témoignage zay zavatra zay satria zavatra tena mampalahelo be izy, satria ny ankizy niala taty zany a andeha hanao championnat nety daholo zavatra rehetrarehetra natao ny test rehetrarehetra, tonga rehefa hoe nahazo ino moa zao, nahazo lohany laharana zareo amin'ny zavatra ataony, de eo ohatra misy gafigafy kely manoko. Tsy afaka ny hiatrika ny lalao fifanitsanana izay ho tompon-dakan'i Madagasikara U16 amin'ny taranja basketball intsony araka izany ny GSB Boeny raha ny nambaran'ny federasionina. Izany no nampitaraina ireto ray aman-dreny ireto izay manamafy fa tsy mandainga taona ny zanany ary nitondran'izy ireo porofo mihitsy manamarina izany toy ny bokim-pianakaviana. Tsisy tombontsoako handainga amin'ny hoe fotoana zana fa ohatra hoe forcena zahay ray aman-dreny handainga ampangalarina taona le zanakay. Tsisy porofo mazava fa tsy livre de famille ngamba ny azoko iprouveko azy. Mbola manana ino ty manana carnet niterahany koa zay afaka prouvenay an'izany. Ray aman-dreny za a niteraka zanako za a le izy a pour plaisir no anaovanay ny zanakanay a mbola mpianatra ro zaza reo e ao ny lycéen ao ny collège vo hiditra lycéen ao ny misy prépare bac a de pendant les vacances mba hitanefa hoe plaisir le izy mba io zany ny fafinara io zany mba fialantsasatra andreo, de nalefanay izy nalefanay reo zanakanay reo antsitrapo amin'ny fo madio tena hoe amin'ny zavatra anorma pia tena olona manaraka norma fa vita testa avy taty fa niverifena rehetrarehetra avy taty de hoe anorma rehetra anorma zany mikasika ny zanakanay. Eliminena izy hitanefa zay manaraka antsakany sy andava ny zavatra misy any noho ny mamisy ny ankizinay any, de ny eliminena ny zanakanay natao dernier ampolina satria misy zavatra ny zavatra angatanay aminareo tompony andraikitra rehefa manao investigation nareo e manaova investigation à fond, misy représentant nareo aty aminay, misy mpitondra fanjakana aty aminay, manana direction régionale sport zahay ary mana afaka mandeha manao investigation aty, teraka tamin'ny Majunga rehefa afaka mandeha amin'ny commune urbaine mandeha voro mijery voroboky an zay nareo vao afaka misuspendre ny club na ekipe anakiray. Tsy ny GSB Boeny irery ihany no nahitana ity tranga ity tamin'ny lalao fifanitsanana izay ho tompon-dakan'i Madagasikara U16 amin'ny taranja basketball. Araka ny vaovao miparitaka eny anivon'ny tambazotra sosialy Facebook, noesorina tsy andray anjara ary déclaré forfait ihany koa ny ekipa Aout izay misolo tena ny tanàna ny Toamasina rehefa avy ny bata fandresena indroa. Tovavy iray antsoina hoe Benavina Clarina Warda no voalaza fa nampitombo ny taona nahaterahany. Namoaka profy ihany koa nefa ity farany ary raha ny hita amin'ny sary dia teraka ny 15 janoary taona 5 sy 2 arivo i Benavina Clarina Warda, izany hoe 15 taona amin'izao fotoana. Andrasana araka izany izay ho toy ny ity raharaha ity. Nandritra ny fisafoana mahazatra fanaon'ireo zandary avy eo amin'ny brigadin'ny Miarinarivo, ny alarobia lasa teo noho ny fanenana tamina olona roa nahina olon-dratsy. Nitsoaka sady namoaka basy ny ray tamin'izy ireo vao nahita ireo zandary. Nampitandrina mbavy ireo mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana saingy ny afara tamina fifampitifirana izany satria nampiasa fitaovam-piadiana ireo jiolahy. Maty voatifitra ny ray tamin'izy ireo, ny ray kosa tafatsoaka, mbola mitohy ny fikaroana ity farany hatramin'izao. Efa naterinatery amin'ny CHR Miarinarivo kosa ny razana taorian'ny fizahana nataony mpitsabo azy.
Mariana fa nahitana basy vita gasy sy bala 6 mm misa 3 teny aminy. Namoiny iainy ho malialina ity narakoto arimanana, mpanao gazety any Fianarantsoa no nivony izay nahazo azy. Ny talata arriva teo Ratsiahivina no nisy nahita ity mpanao gazety ity, tsy nahatsiaro tena intsony ka nisy nitondra avy hatrany tany amin'ny hôpitaly. Rehefa nojerena dia novelesina tao amin'ny atony sy ny masony avy. Fantatra tamin'ny loharanom-baovao kosa fa valo fatina taon'ireo jiolahy no anton' izao. Izy ireo izay efa nampiomana fa nafika ny tanàna misy any Tompoklatina roa volana lasa izay. Nandamboka nefa izany satria nampandreny polisy ireo mponina tao an-tanàna ary lavo ny polisy ny iray tamin'ireo jiolahy. Nilaza ny tsy maintsy iverina nefa ireto farany ary tsy maintsy amono olona efatra ao amin'ilay tanàna takalo ny naman'izy ireo iray maty. Tao anatin'ity volana ity, nisy olona efatra mihitsy namony aina tamin'ilay tanàna novonoin'ireo jiolahy ary isan'izany ity narakoto arimanana. Ankoatra io trangio dia nisy koa ny mpanao gazety iray lasibatra teny Andavamamba ny maraina ny alarobia teo, voatoto ny vodibasy ny lohany ary efa saika voadidin'ireo jiolahy antsy ihany koa ny ratsantana ny akanapiratra mariazy. Lasa nandritra izany ny firavaka volafotsy, ny sakaosy misy fankatsary sy solosaina, vola ary peratra volamena hafa miisa roa. Samy tsy nisy nisarotava ireo jiolahy mpanendaka ary naharitra teo amin'ny 10 minitra teo ny fandrombana nataon'izy ireo. Samy naratra kosa ilay mpanao gazety sy ny mpitondra taxi nitondra azy. Nametraka fitoriana ireo voaendaka ary noraisina an-tanana teny anivon'ny polisy ilany vato ny raharaha. Ny tokon'ireo taxi vila teny amin'ny FTR Ankazomanga androany. Mandatanteraka ny fikasana ampanarahan-dalàna ireo taxi moto izy ireo. Mamony asan'izy ireo ny fisian'ny taxi moto, mampiemotra ny tanàna ihany koa raha ny nambaran'izy ireo. Tsy ao anaty lalàna ny fitateram-bahoaka amin'ny kodiaran-droa araka nambaran'ireto mpitokona trano. Vonona izay araka ny teny Monsieur le Maire tao amin'ny PK0 ny ampitena amerindra an'izany atao hoe transport izany mba hiaina ara-dalàna. Fa tsotrotsotrony amin'izao fotoana zao tsony. Marina fa mety hoe ho appliquenao le zavatra zany ao anatin'le izy hoe ho ampanaoany ara-dalàna izy nefa maty le taxi mamonanao aiza le le fiteniny fampanomezantsika tao ao anatin'ity taratasy ity hoe foanana anenjika ny clandestin atsangana brigade mobile sy ny CST anenjika any taxi moto sy ireo clandestin zay tsy ara-dalàna eto amin'ny tanàna Antananarivo. Mikorotana ny toeram-piatsonana eto Antananarivo hoy ny solotenan'ireo taxi ville. Mijaly amin'ny fitadiavana fitoerana izy ireo raha ny fitarainany. Raha mbola ampianany taxi moto ihany koa dia hikorotana raha ny nolazain'izy ireo hatrany. Ny wiki taxi clandestin raha teo dia tsy voafe, tsy voaraka fa nanao gaboraraka araka izay azony atao tamin'ny resaka fitaterana. Ho ampiana indray ve tompoko taxi moto? Nampanantena nefa ireo mpitondra taxi moto fa anara-dalàna izy ireo raha toa ka lany ilay volavolan-dalàna natolotry ny ben'ny tanàna. Mangataka amin'ireo mpanolotsaina munisipaly ireo taxi ville hitsipaka ilay volavolan-dalàna mampanara-dalàna ireo taxi moto. Matsiaro tena mangirifiry satria efa lasa anaty vilaninay mihitsy ny resaka fatiantoka amin'ny resaka taxi. Raha sanatry hoy izay ka lany io dia tsy maintsy andray andraikitra izahay ato amin'ny taxi anao ny grève général. Manoloana ny valana aretina COVID-19 indray, tsy voahaja ireo fepetra sakana rehetra ary lora ihany no ifandimbiasan'ny mpandeha mbola mitoetra nefa ny hamehana ara-pahasalamana hatramin'izao. Ahitana trangana vakitrano iray isan-kerinandro farafahakeliny ary fanendahana maro raha ny ety Andavamamba anaty hazo faharoa. Malaza ratsy amin'ny tsy fandriam-pahalemana ity faritra ity hatramin'izay raha ny fanazavana. Nanamafy nefa ny avy eo anivon'ny fokontany fa tsy zanaky ny fokontany ireo manao ny asa ratsy fa olona avy any ivelany. Efa mikarakara andro masom-pokon'olona ireo mpiasa eo anivon'ny fokontany ary mifandimby manara-maso sy miambina ny tanàna isak'alina raha ny fanazavana. Mba ny fandriam-pahalemana izany eto. Ny fandriam-pahalemana eto aminay izany efa nisy ny teo aloha kely teo izany nefa minomboka efa ambany lamindamina tsotra ny taloha izay hoe tao anatin'ny laza ratsy hoe zaona roa izay Andavamamba anaty azy teo fa efa mba nisy ny fivoarana. Ny antony mahatonga an'izay moa izany fandraisan'ny fokontany eo ny prezidan'ny fokontany eo ny voamerin'ny fandriam-pahalemana izay manao tantsoroka tsy mikely aina izany manao ny fandaminana ny fokontany. Ny fandraisan'ny fokontany andraikitra no nahavitsy izay tsy fandriam-pahalemana izay raha eto Andavamamba anaty azy faharoa manokana. Hitantaratra ny fivoarana raha oharina amin'ny teo aloha izy ireo. Miasa irery anefa ny fokontany
ka mila fanampiana ara-pitaovana faran'izay aingana anamafisana izay fitandronana ny fahalemana izay. Misy ny fiaramiasa ny mpitandro ny filaminana saingy tsy araka izy ireo ny famonjena ireo karazana vakitrano misy aty an-toerana. Mangataka ny fitondram-panjakana ny sefokotany mba hijerena sy anampiana azy ireo ara-pitaovana sy ara-kolona. Izay zany imperméable. Eo koa ny torsa, ny baton mba hoentina iasa satria izay tsy afaka mitondra fitaovam-pidiana fa izay mba fitaovana azona hoentina zany mba mitady ny famatsiana zany izay amin'ny resaka fitaovana zany. Eo koa moa zany raha misy ny azon'ny fanjakana atao ny famatsiana ara-bola zany mba hoentinay mivoatra amin'ilay asa ataonay satria nay na fitaovana ampiasaina re amin'izao tsika amin'teny izao dia mbola volan'ny fandriam-pahalemana any am-paosy no mamoaka na io fidianana kredia etsona polony mpitandro filaminana amin'ny alina aza. Ankoatra izay dia nanatanteraka fanadiovana faobe ireo fikambanam-behivavy ireny mahavitrika tao amin'ity fokontany ity androany. Ny fahitana ny fahalotoan'ny tanàna na tonga ireo fikambanam-behivavy ireo nanao ny asa fanadiovana izany no natao mba hisoroana ny valana aretina COVID-19. Ny fahafahan'ny vatany manatanteraka antsakany sy andavan'ny asany, tsy misy fahatahorana tsindry na tery, na fanerena ankolaka na herisetra, io no isan'ny tanjo napetraky ny olafitry ny vatany sy ny mpanao lavanty manomboka izao. Ny hamaro loatra ny fanenjehana azy ireo ho an'ny taona 2020, nisy mihitsy ireo vatany izay niara-ny herisetra ary mbola ao anatiny tsy fahasalamana. Raha ny nambaran'ny filoha vaovao voafidy omaly, amin'izao firaisankina kokoa ireo vatany hisoroana ireo tranga ireo. Ny fanohanana ny hetsika izay natao fanohanana ilay vatitany tratran'ny herisetra teto Antananarivo ary natany amin'ny faritra hafa. Ka dia hiezaka izany izahay anatona ny ministera mpiahianay mba hahafahana mampandroso ilay raharaha aingana eo amin'ny fitsarana. Nanamarika ny fivoriam-be ny olafitry ny vatany sy ny mpanao lavantany Antsirabe nandritry ny 2 andro ny fahalanin'ny filoha vaovaon'izy ireo ny maître Alain Rakotoniriana hiasa ho an'ny telotaona manaraka. 90 faingo aotra ihany ny 100 ny vatoazony manoloana ny filoha teo aloha maître Rasamaka Mahefalay nahazo 50 faingo 90. Nizotra tampilaminana izany ary naneho ny fahavonoana ny ariasa ireo mpikambana. Satria no isesan'ny vatany sy ny mpanao lavanty zany dia manana andraikitra lehibe eo amin'ny fametrahana ny tanytandalàna dia ny angatana amin'izy zany dia hoe ny tena hipetrahana i vatitany sy mpanao lavanty rehetra ao amin'izay hiaraka hametraka n'izany tandalàna zany tany tandalàna eto Madagasikara izany izay no andrasanay aminy. Isan'ireo atao laharam-pahamehana araka ny fangatahana ireo mpikambana sy ny filana eto Madagasikara ihany koa ny fametrahana ny école de procédure ho an'ny vatitany. Mandra-piandry izany dia izany ho lavitra ny fikaroana vahaolana ahafahana mandefa ireo mpianatra sy mpizatra asa akatraika efa any ivelany ao anatin'ny fiaraha-miasa amin'ny fikambanana iraisam-pirenena ireo vatany sy mpanao lavanty eran-tany. Amin'izao fotoana tsy misy afa-tsy 450 ireo vatany eto Madagasikara, isa izay ambany mihoatra amin'ny tokony ho izy. Vatany telo no tokony isahana fitsarana ambaratonga voalohany. Nanampitrotraka io tsy fampian'ny vatany io ihany koa ny fahabanganana teraky ny fahalasany naman'izy ireo ampolony noho ny valinaretina koronavirus. Nahitana tranga vaovao mitondra ny tsimbikaretina koronavirus misa 5 ho malalaka misy 7 aogositra 2020 araka ny tatitra voaray teo anivo fahitalavim-panjakana androany. Fitiliana miisa 875 kosa no natao nahafahana namoaka io antontanisa io. Ny anao 5 ireo marary manaraka fizaboana ary manana fahasarotana na ny forme grave. Tsy nisy olona namony ainy vokatr'io COVID-19 omaly io. Noho izany, mijanona ho 557 hatreto nisan'ireo lavin'ity valanaretina ity teto Madagasikara. Nisy marary ny COVID-19 miisa 4 sitrana omaly voarakitra tato anatin'ity antontanisa ity. Au ministère des Affaires étrangères. Namoaka ny tatitry ny valin'ny fanadihadiana nasain'ny Etazonia tao momba ny fiandohan'ny valina retina COVID-19 sy ny fomba fiparitahany maneran-tany ny filoha amerikana Joe Biden. Nampangay ny filohan'ny Etazonia ho nanafina ny marina rehetra ny fandray amin'ny fifilonan'ity valina retina ity i Chine.
nambarany tao anatin'izany fa tsy nivolavolaina ho isan'ireo arma biôlôjika na fitaovam-pamonoana ara biôlôjika ny tsimokaretina COVID-19 raha ity tatitra ity ary tsy nivolavolaina avy tamin'ny alalan'ny fototarazo na ny gène raha ny fiheveran'ireo mpanao fanadihadiana hatrany. Mbola mipetraka ho baraingo lehibe araka izany ho an'ireo manam-pahaizana ny fifirona ny COVID-19 hita tao Chine tamin'ny volana desambra 5/10/2020. Manafina tanteraka ireo angom-baovao mifandray amin'ity tena fototry ny COVID-19 ity I Chine ho hiatrany Joe Biden. Misy ireo angom-baovao saingy hatramin'ny voalohany no efa nitadiny fomba rehetra anakanana ireo mpanao fanadihadiana iraisam-pirenena sy ireo mpisehatra momba ny fahasalamana tsy azo hirika amin'ny fahazoana fanazavana ireo tompona andraikitra ao Chine. Manamafy ny fitoriana efa nataon'ny OMS izay nangataka ny tokony hamoahan'ny Pekin ireo angom-baovao rehetra fantany momba ny COVID-19 any an-toerany Joe Biden. Ny OMS izay efa nampanao fanadihadiana vaovao tany Chine indray tamin'ny volana Janoary lasa teo. Nolavin'ny Chine hatrany anefa ireo fangatahana ireo tahaka ny nitranga tamin'ny faran'ny volana aogositra. Hatreto aloha dia lavin'ny Chine hatrany ireo fangatahana fangaraharana momba ny fanadihadiana mifandray amin'ny COVID-19. Tanan'izy ireo tsy ambaratelo hatrany ihany koa ireo angom-baovaona dia tsy mitsahatra miparitaka azy ity aretina ity, hoy ny filoha Amerikana. Raha ny fanadihadiana farany nataon'ny Université Américaine Johns Hopkins dia namoizana ain'olona 4,000 tapitrisa eran-tany ny COVID-19 ary mahery ny 5,700 tapitrisa ireo efa voany. Efa hanomboka hivelatra tsikelikely amin'izao fotoana ny lafiny famokarana voly any amin'ny faritra atsimo andrefana. Teo aloha mantsy raha ny fanazavana dia tsy nisy fikarakarana mihitsy ny tambazotra fanamazo rano entina mamokatra any. Midadasika nefa ny velaran-tany ahafahana manatanteraka izany any an-toerana. Tany mamokatra rahateo ny any amin'ny faritra atsimo andrefana. Izany indrindra no nahatonga ireo tompona andraikitry ny tanàna amin'izao fotoana amboatra ny kanala entina manondraka tany pambolena manerana ny kominina maromaro. Izany no natao dia mba ahafahana manatratra ny tanjona. Zay tsinona kory fa ny mba hahatonga ny faritra atsimo andrefana ho anatin'ny sopotry Madagasikara imatematesanay rahateo zay tanjona izay satria tany tena mamokatra ny faritra atsimo andrefana. Ary zahay ny faritra farany zay ngeza indrindra, zahay ny be velaran-tany famokarana indrindra, ny problema zany a 50 taonany maro no tsy de nisy fikarakarana ny lafiny ara tambazotra mikasika ny rano entina hanondraka, de zany indrindra no iarahana mamaha. Iray volana sisa dia ho afaka hanomboka amboly ny ankamaroan'ny mponina sy ny tantsaha ao amin'ny distrikan'ny Betioky any amin'ny faritra atsimo andrefana. Vinaina ho vita ao anatin'ny herinandro mantsy ny fanamboarana araka ny fampanantenana nataon'ny tompona andraikitra. Raha tsy misy an'io zany zahay isa hira ary saoranay koa ny governora nanome fahafahana nandefan'io aty satria raha tsy izy ihany koa no tsara sitrapony nanomen'io anay a dia fony simple zahay nangalaka ny fasika zay tenin'ny président fédération fa hoe 5,000 metres kifa teo. Amin'izao zahay zany a hofaly satria hamboly afaka ray volana satria ny fotoana herinandro nomen'ny governora anay dikan'izay ho vita ny asako herinandro a manao entretien kely koa ny mpamboly manoloana ny manandrify azy avy eo ny rano mandeha fatrana hianjana ny vary aloha. Distrika sy kaomina maromaro any amin'ny faritra atsimo andrefana no efa nanatanterana ity fanamboarana kanal tambazotra entina manondraka tany mpambolena ity. Manantena araka izany ireo mponina fa afaka hiondo vokatra maro azo avy amin'izany tsy ny eo amin'ny lafiny fambolena irery any fa eo amin'ny fiainan'ny mponina amin'ny ankapobeny mihitsy. Ny farana omaly zomany famoahan'ireo teratany afgan ataon'ny tafika frantsay ao Kaboul raha ny fampahafantarana nataon'ny ministry ny tafika Florence Parly Omaly. Tsy hanalavan'ny fepotoana ahafahana mandray intsony ireo teratany afgana mikasa hitsoakany tany ary azo any Paris la France raha ity fanambarana izay no hamafisin'ny ministry ny raharahambahin'ny frantsay ity. Ny faranandroany opération Apagon natomboka tamin'ny 5/10/2020 araka amin'ny fangatahany filohan'ny repoblika raha ity tweet nataon'ny Florence Parly ity. Olona 3,000 eo izay teratany frantsay 100 sy teratany afgana 500 tany tindomidoza no ny fiaraha-miasan'izy ireo amin'ny frantsa no efa tafavoaka ny azo any Paris raha ny fanamariana nataon'ny etat-major ny tafika frantsay.
tsy maintsy notapahana ity famoahana teratany afghanina amin'ny alalan'ny sidina miainga avy ao Kaboul ity raha ny fanambarana iombonana nataony Jean-Yves Le Drian sy Florence Parly satria tsy feno intsony ny fepetra fanamiaro ny ain'ireo voankasika rehetra no ny toedra raha mafampana ao amin'ny serana mpiaramanidiny Kaboul. Mampanahy ireo firenena mikarakara fampidiana teratany sy mangataka sesitany antsitrapo ny nialan'ny tafika amerikanina ao Afghanistan farafahatarany hatramin'ny 2020 ny volana aogositra ho avy izao. Ny ao tamin'ny mpitondra afrikana ny chancelière allemande Angela Merkel nampiatra ho azy ireo Berlin ho Mali. Nitetika asa Compact with Africa no ivin'ny fionana. Andian fahatelo ity no totosaina ity. Ny tanjona dia ny ampitomboana ireo mpamatsy vola tsy miankina allemande makao Afrika. Ny rafitra G20 no hifantoka ao anatin'ity fionana ity. Entin'ny Berlin anatanterahana jery todika mahakasika ny fananganana ny tetikasa Compact with Africa no anisan'ny tanjony amin'ity fionana ity. Efa natomboka tamin'ny 7:30 ity tetikasa ity fony mbola nitarika ny G20 i Angela Merkel. Nanamafy ny fidirany an-tsehatra eo amin'ny ara-toekarena sy diplomatika i Berlin araka ny nambaran'ny talet jeneralin'ny fivondronana afrikana misana ny orinasa allemandy. Nahitana fiakarana sy firoborobona ny fampiasam-bola ataon'ny allemana tsy amin'ny firenena afrikana nandritra ny taona 8:30 sy 7:30 raha ny fanazavana. Ho amafisana ny fanomorana ny fampiasam-bola manoloana io vokatra io. Eo ihany koa ny fanatsarana ny ara-politika allemandy aty amin'ny kantinanta afrikana. D'Ethiopie, du Ghana, de la Guinée, du Rwanda, du Sénégal, du Togo et de la Tunisie. Vinavina ny mety ho toetry ny andro an'ny tontolo andro ny Alahady 20 Aogositra 2020 sy 2000 araka ny hita amin'ny sary dia ho avy ny orana ho an'ny faritra Sava raha toa ka 5 rahona sy ny masoandro ao Diana 8°C hatramin'ny 8°C ny maripana vo vinavina. Ho any amin'ny ilan'ny andrefan'ny Madagasikara kosa indray dia anjombona ny andro an'ny Sofia sy Betsiboka raha toa ka hiposaka ihany ngiabe masoandro ho an'ny Boeny sy ny Melaky somary ilatsaka kely ny maripana 20°C ary 33°C no ambony indrindra. Ho an'ny ilan'ny atsinana kosa indray dia hiazo orana aloha izany ny faritra analanjoroa sy ny faritra atsinanana raha toa ka ohatran'izay ihany koa ny ao Alaotra Mangoro. Ny maripana dia eo anelanelan'ny 6°C hatramin'ny 6°C. Ho an'ireo faritra afovoantany tahaka ny Bongolava, Itasy, Vakinakaratra sy Analamanga dia ho maloka tanteraka raha mipitso ary somary angatsiatsiaka satria ilatsaka hatrany amin'ny 8°C ny maripana raha toa ny ambony indrindra dia ho Itasy 33°C. Any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Madagasikara dia ho avy tanteraka ny orana ho an'ny vadivavy fitovinany sy ny faritra atsimo atsinanana ny any Moromany dia somary angatsiatsiaka atoraka izany ihany koa ny ao Matsiatra ambony raha toa ka hibalika ny masoandro raha mpito saingo sembanandrahoana ho an'ny faritra Iorombe 30 hatramin'ny 33°C ny maripana vo vinavina. Farany dia any amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Madagasikara ahitana ny Androy sy ny faritra Anosy ary ny Menabe sy ny atsimo andrefana dia hitovitovy ihany aloha ny toetoetry ny andro hibalika ny masoandro saingy ho sembanandrahoana ihany koa izany hifandimby ary ny maripana ambany indrindra dia 8°C raha toa izany ka ahitana hatrany amin'ny 33°C. Sanji Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline. Le choix de votre succès. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanul chano teo ni le JT.
La vache qui rit n'a nul chanoteux ni le jité. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.